Hatrin'ny alin'ny alakamisy teo ity no nikarakarana ny fakana ny razan'izy efa mianaka dia monseigneur Charles Givillé sy monseigneur Gilbert Ramanantoana ary I Pierre Ratsimba sy Valentine Ranjanoro vadiny ny tolakandro teo kosa no fotoana namongarana ny tolambalo narahany vavaka sy lamesa ao amin'ny katedraly anaramasin'i Jesoa Ambositany toerana misy ny fasana araka ny fandaharam-potoana dia ity sabotsy ity amin'ny folo ora maraina ny lamesa mialohan'ny hanajariana ireo razambeny finoana ireo ao amin'ny katedraly olona manana rohy ara-tantara ireo olona ireo satria niara-ny asa I Pierre Ratsimba lehilahy vodimpinoana hatrany Merina sy I Monseigneur Givillé Charles eveka voalohany tety fianarantsoa raha I Monseigneur Ramanantoana Gilbert no nandray fanapaha-kevitra hamindra ny taolambalon'io eveka io ihany koa tany Ambatomena ho eny Ambositany tamin'ny taona raika amin'ny 77 sy arivo zato taona nidiran'ny finoana katolika taty Betleo efa navitany Monpère Rajavitsalama François Noiré Bokomoa ireo mpamakilay ny finoana ireo raika amin'ny 77 sy arivo tonga teto avy any Antananarivo I Monpère Finas taritiny Pierre Ratsimba izay nanakavana tety fianarantsoa tamin'izany andro izany dia ity tokontany Ambositany ity no azony tamin'izay ny daty nazahoanazy 8 décembre raika amby fitopolo sy valonjato sy arivo fetin'ny Machine Marie zay mitovy daty amin'ny nazahoana ny andohalany Antananarivo dia Pierre Ratsimba moko nazahoana ity tokontany ity ka rariny sy hiziny raha mba nalaina tamin'ny fasana nisy azy tao Marana zany izy mivady tamin'ny taogna 5 sy 2 arivo dia monseigneurtsika ity no mba nanapa-kevitra tamin'izay fa avadika dia afindra anaovana fasana eo ambany la croix ambanyity calvaire be ity zay mbola misy azy izao zao marainy zao dia eo izy mivady no nafindra tamin'ny 13 sy 14 septembre 2005 fetin'ny la croix masina tamin'izay fasavon'izay maika no avataotsika izao fa mbola ho amboarina ny tsarasara ke tokoa tovavaka tosaso itsika fa miandroandroany sy ny apeso afindra toerina dia akambana amin'ireo eveka tonga nyity fiangonana ity tena be diabe mba avakeo ny boky efa nysoratantsika fa le boky amin'ny vokarin'ny librairie fille de saint paul Antananarivo zany tamin'ny volana avril teo io no mitantarazy tanteraka zao ka I Pierre Ratsimba teto sy naharitra izy tamin'izany andro zany niverina Antananarivo dia mbola nampianatra tany Mazda Josefa andohaly dia aveoko mahamasina fa tamin'ny 5 sy 7 arivo no nasoina mba hampiofana tanora sy mpivady ho katekista sy mpampianatra teto antsimo dia tamin'izay noteraka ny école normale atao hoe école normale katekiste foibe zay ianandriamboasara n'izao fotoany izao izy no école normale nykatekiste voalohany indrindra irany afrika io nytranainy indrindra mandrakireo dia Pierre Ratsimba nanorina azy miaraka amin'ny monpère tamin'izay efapolo taona izy nitondra an'io école io fotoana sarobidy ho an'ny diosezy izao hoy monseigneur Rabemahafaly Fulgence satria mazana dia fotoana anajana manokana ny Masina Maria no isehany dingana lehibe eo amin'ny tantarany fivoaram-pinoana aty fianarantsoa andro anajana azy rahateo ity sabotsy ity izay sabotsy farany amin'ny volan'ny rozery ihany koa ka ankinina mbavaka manokana ity taona ity moa dia taona marialy irosoan'ny diosezy amin'ny taon'ny jobily fahadimampolo amin'nyzato taona nidiran'ny finoana taty Betleo hankalazaina amin'ny taona raika amby roapolo sy roa arivo amin'izay vao afindra ihany koa ny taolambalon'ny monseigneur Philbert Randriambolola eny amin'ny fasan'ny missionera eny Ambatomena marina fa I monseigneur Xavier Toyer koa dia efa nitantana ny diosezy ny fianarantsoa fa milevina any Ambositra.